famboana fanaovam-bakisiny teto Madagasikara tsy tonga nanatrika ny Flora Joel ary ny Premier ministre Tsay Christian. Ady amin'ny Covid-19 mbola hiditra amin'ny andiany fahatelo ve i Madagasikara. Talen'ny serasera fiadidiny Republika nametraka amin'ny Filomary Karavalomanana ho lehibe ny mpanohitra. Tompoko lasy sy tompoko vavy manohitra ny araba omba ampereritso ho antsika rehetra manaraka ny fetalavitry ny MBS amin'ity arivariva ity. Tonga soa indray ianao atao anatin'ny fampalalam-bavao ka manasanao ampanajana sy ampitiavana izay anaraka ny vavao hatramin'ny farany. Ny vavaon'ny fahasalamana avy hatrany ary no antsika manokatra ny fiarahana amin'ity arivariva ity. Nanomboka androany mantsy tamin'ny fomba ofisialy ny fanaovam-bakisiny eto Madagasikara. Tetsy amin'ny hôpitaly HGR moa nanaovana izany, saingy tsy tazana teny antoerana kosa na ny filohan'ny Republika Andry Rajoelina izany na ny Premier ministre Tsay Christian fa ny ministry ny fahasalamana niaraka tamin'ny mpiara-mombona antoka vahiny no tazana teny antoerana. Ny andindiny izay ry eo amin'ny sary sindra-tsary ny toky Ramarolahy. Andro amin'ny folomeno no andro natokana ho fisantarana ny vaksiny tetsy amin'ny HGR. Ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Rakotovao Andriniala Jean-Louis no nisantatra izany fanaovam-bakisiny izany. Amin'ny matompona andraikitra voalohany azy amin'ny fahasalamam-bahoaka dia rariny izy raha nanao izany. Tsy antery fa atsitrapo sady mamaim-poana ny fanaovam-bakisiny eto amintsika hoy izy nandritra ny lahateniny. Nanao izany vaksiny izany ihany koa ny mpiasa amin'ny fahasalamana sy ireo vondrona voakasika araka ny toromarika ny men'ny mpitondra. Saingy anisan'ny tena nandrasany be sy ny maro dia ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny Premier ministre Tsay Christian. Voavaly ny fantaniana napetraka ny sabotsy lasa teo hoe hosainao vaksiny voalohany ve ny filoham-pirenena. Any amin'ny firenena-kafa nefa dia mijoro ary sany ny mpitondra ambony any an-toerana ka nanao izany vaksiny izany ho modely ny vahoaka. Ny antsika eto Madagasikara, ny ministry ny fahasalamana no sandatra izany. Raha nanontanian'ny mpanao gazety inga ministry ny fahasalamana ny aminy hoe manentana amin'ny Flora Joel anao anty vaksiny Covishield AstraZeneca ity ve ny tenany. Nahoana ny tsy tonga nanatrika izany izy tamin'ity androany ity dia toy izao ny fihetsiny. S'il vous plaît, vous allez conseiller au président de se vacciner. Parce qu'il a dit qu'il ne veut pas se vacciner. Maintenant que vous êtes vacciné, est-ce que vous allez conseiller à Monsieur le Président de se vacciner? Monsieur le ministre. Efa sabotsy lasa teo ny nahavariana ny tsy nahatongava ny filoham-pirenena teny Ivato. Raha ny mahazatra ny filoham-pirenena dia izy foana ny lohalaharana raha vao misy entana tonga mikasika ity valan'aretina coronavirus ity eny amin'ny aéroport Ivato. Misy dika manokana ve ny antony tsy nahatongavany teny ny tsena ireo vaksiny tonga kanefa ny vondrona iraisam-pirenena dia tonga teny. Midika ve izany fa tsy tena lahara-pahamehana ho an'ny filomarina ny fanaovana vaksiny malagasy ka namorona mission hafa izy mba hialana amin'ny tsy nahatongavana teny Ivato araka ny fanaony. Ireo mpiara-mombona antoka toy ny UNICEF, OMS ary ireo mahasoa sasasasany aloha niaraka tamin'ny ministry ny fahasalamana nanokana izany. Raha nanontaniana kosa ny mpandrindra mahatra ny firenena mikambana eto Madagasikara dia laza fa anisan'ny olom-pirenena ny Flora Joel ka tsy antery ny fanaovana izany. Très volontaire. Donc on ne peut pas obliger quelqu'un à se vacciner, mais nous notre message, on appelle la population à se vacciner, mais c'est volontaire. On ne peut pas obliger quelqu'un. Le président il fait partie de la population. Donc c'est son droit d'accepter ou de ne pas accepter de se faire vacciner, mais la vaccination est disponible pour tout le monde. Na tsy atera aza ny fanaovam-bakisiny dia tokony ho fitaratra ny vahoaka malagasy ny mpitondra fanjakana toa amin'ny filohan'ny Republika sy ny Premier ministre noho izy ireo ray aman-dreny ny vahoaka malagasy. Aretina eto ny adivana ka anjaran'ny mpitondra fanjakana ny manome ohatra toy ny fanaovam-bakisiny saingy tsy izany aloha nisy tamin'ity androany ity. Vavaon'ny fahasalamana izay hatrany dia ndeha eto tena aminao ny fivoaran'ny valan'aretina coronavirus eto Madagasikara izay nivoaka tamin'ity androany ity ka toy izao ny antsipriany mikasika izay. Fito indray ireo matin'ny valan'aretina coronavirus omaly manerana ny nosy araka ny tatitra avy amin'ny haino amanjerim-panjakana androany ary nahatratra 50 kosa ireo tranga vaovao tamin'ireo nanaovana fitiliana izay mitsinjara toy izao. 5 teto Analamanga, 7 tany amin'ny faritra Atsinanana, 13 tany Matsiatrambony, 3 tany Poeny, 1 tany amin'ny faritra Sava, 2 tany Atsimo Andrefana,
roa tany Vatovavy Fitovonany, roa tany Menabe, 7 tany Bongolava, 3 tany Anosy ary ny iray hafa tany Itasy. Atreto izany dia misy 270 ireo olona mbola manaraka fitsaboana eny amin'ireo toerana izay natokana ho amin'izany. Ka ny 700 ao anatin'ireo dia anatin'ny fahasarotana avokoa na ilay antsoina hoe forme grave. Fa vao ny fampianarana kosa indray dia namoaka noty ny teo aniva ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-siantifika manoloana ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana baccalauréat sy ny Covid-19. Atreto dia tsy misy fiovana saingy miakina amin'ny fivoarany valana retina izany. Arao ny fanadihadiana nataony Ravira Safimaina sy Tahirinena. Ny 12 Martsa teo no efa nisokatra ny fisoratanan'arina ho an'ny fanadinam-panjakana baccalauréat taona 2024 ary farina ny 20 Mey 2024 avy izao amin'ny Norarivo. Mbola 20 isanjato ny mpiadina ihany anefa no nisoratra anarana teny amin'ireo sampana mikirakira ny baccalauréat manerana nosy. Mazava andotina voakan'ny ministera tompon'andraikitra fa noho ny amehana ara-pahasalamana sy ny fepetra noraisin'ny fanjakana amin'ny ady amin'ny Covid-19 no antony. Manentana ireo tompon'andraikitra isantsokajiny sy ny ray aman-dreny ny mpianatra noho izany ny onivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa mba hanao fisoratananarana mialoha isoroana izay mety ho fahasarota amin'ny fikarakara tota-taratasy. Tsy misy moa ny fanomezana lalana manokana rahatara aorian'ny fotoana voatondro ny 20 Mey amin'ny Norarivo. Atsivina fa 5,000 ariary ny sara-pisoratananarana ho an'ny mpiadina tolotry ny sekoly na candidat d'école, 10,000 ariary ny an'ny mpiadina misoratena na candidat libre, ary 2 ariary ny vola alohan'ny mpiadina teratany vahiny mianatra eto Madagasikara. Anisan'ny fiovana fanadinana baccalauréat amin'ity taona ity ny option safidian'ny mpianatra isaky ny série. Ho an'ny série L izao misy option A1, A2 ary L. Ho an'ny série S misy ny option C, ny option D ary ny option S. Ary ny série OZ misy ny option OZ, organisation société économie. Tsy miova kosa ny datim-panadinana saingy miankina ny fivoarana toe-drano Covid-19. Izany hoe ny 7 hatramin'ny 13 Aogositra ny fanadinana baccalauréat ankapobeny. Toy izay ihany koa ny manomboka ny baccalauréat teknika andihany voalohany ary verina ny 12 hatramin'ny 17 Aogositra ny andihany faharoa. Fa vao ny fampianarana izay hatrany dia mitaky amin'ny mpitondra fanjakana ny andraisana azy ny mpanabe niofana atao amin'ny CRN INFP Ambohimanga Ambatondrazaka. Leony Andrasoandrasolava izy ireo araka ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety tany an-toerana tamin'ity androany ity. Alora ny fanadihadiana nataony Niry Andrianarivony MPS Ambatondrazaka. Manao antsoavo amin'ny mpitondra fanjakana mba andraisana azy ireo mpiofana ho mpanabe tao amin'ny CRNFP eto Ambatondrazaka amin'izao fotoana izao. Fantatra mantsy fa tany amin'ny volana Oktobra novonina ireo pitsopitsony rehetra izay nambaran'ny Ramatoa Minisitra fa ho anisan'ny ahafahana mampiditra azy ireo mpiasam-panjakana ny volana Desambra 2024. Ankehitriny volana Mey taona 2024 mbola tsy hita izay fandraisana andraikitra ataony avy eo anivon'ny ministera ka manaitra ny mpitondra fanjakana ireto mpifana teo anivon'ny CRNFP Ambohimanga Ambatondrazaka ireto. Angatanay koa ny famoahana aingana ny contrat sy ny décision amin'ireo izay efa nanaiky ny poste efa nomena azy tany ambolohany sy ny efa navita ny lettre d'engagement. Izany hoe ireo izay nanaiky ny poste tamin'ny lista poste voalohany sy ny poste faharoa zany. Ary ny teboka fahatelo manaraka izay ihany koa dia mangataka daty mazava mba hamoahana ny contrat sy ny décision satria leo zay amin'le hoe tsy ho ela ary efa ho lava loatra zay tsy ho ela zay. Hatramin'izao nefany araka ny teny nataony Ramatoa Minisitra moa izay nambarako voalohany io hoe volana Desambra 2024 hozy izy ny Ramatoa Minisitra no andraisana anay. Hatramin'izao nefa zahay volana Mey 2024 tsy mbola hita ary tsy mbola tanteraka zany. Ka noho izany amafisinay ireo fangatan'ireo ary mangataka zahay mba tsy ho arirarira io resaka amin'io resaka doléance io ihany koa satria amin'izao fotoana dia manjavozavo zany resaka doléance zany. Andrasana araka zany ny fanapahan-kevitra ho raisy fitondram-panjakana manoloana ny fitakiana ataony ireto mpanabe nivoaka teo anivon'ny CRNFP Ambohimanga Ambatondrazaka ireto izay.
fa misedra olana ireo mpampianatra amina sekoly tsy miankina any Mahajangany manoloana tsy fafenoa ny karama izay raisin'izy ireo. Eo ihany koa ny filazana ny anoloana azy ireo ka tsy pa ny ray aman-dren'ny mpianatra ny fanatanterahana izany. Andrasana araka izany ny fanampahan-kevitra farany raisiny tompon'andraikitra any an-toerana raha ny fanazavana ary ny fanadadiana nataony samy mamonjy mikasika izay. Sanganiany amin'izao fotoana izao ny mpianatra sy ny ray aman-dren'ny mpianatra eto amin'ny centre Marie Auxiliatrice eto Mahajanga-tany Masaja noho ny tsy fianaran'ireo mpianatra ireo. Araka ny fantatra mantsy teto dia atsasany no omeny ny taletsekoly ho an'ny mpampianatra nefa dia nandoa vola na nandoa an'ireny écolage ray volana ny ray aman-dren'ny mpianatra hatramin'izay. Fantatra teto aloha fa tsisy idirany ray aman-dren'ny mpianatra ny olana misy eo amin'ny sekoly, fa fantatra ny ray aman-dren'ny mpianatra kosa dia mianatra ny zanany satria dia ao anatin'ny 3e trimestre farany ny mpianatra amin'izao fotoana izao. Rehefa magaga zanakanay tsy mianatra dia mila mpampianatra gogo fa zay mila mpampianatra ny zanakanay rango zay satria zay mila hoe ireo nampianatra anazy raha hoe dia mila ireo mampianatra anazy isika ny farany zay tsy maneky an'izany hoe mpampianatra sorona fa zay mila zanakanay mianatra tamin'ny herinandro efa zay zanakay nanomboka tamin'ny talata nasenany mianatra hoe mianatra tonga ty alefa mody foana ny zanakay dia rehefa naheno sisy ndresaka zay amin'izay nanantona taty dia nafantatra fa tsy alohan'ny zareo ny écolage karama mpampianatra fa 50%. Rehefa nantaniana zareo ny antony tsy andoavan'ilay écolage dia hoe satria tsy niasa reo nandritra ny mois d'avril. Nefa araka ny fantatrainy dia nafanao devoir foana rehefa mpianatra reo le alaina ty ampianarana. Dia zay zany takindreo mpampianatra reo tamin'ny heritaona ozy efa le ferinay ny karama 50% dia ty mois d'avril ty foana no angatanay mba ho fenona ny karamanay. Nefa koa en plus le mois d'avril ny semaine tsy nampianarana tamin'ny nanomboka le 3 hatramin'ny zoma teo mbola hoesorina anatin'ilay karama ihany koa. Dia le ray aman-dren'ny mpianatra nefany tsy maintsy mandoa écolage normal foana ary dressenitra reo tsy maintsy mandoa écolage. Dia zay zany angatanay ray aman-dreny hoe aleo ny zanakay mianatra iova mpampianatra ny zanakay. Nenay zazakely mianatra iova mpampianatra ny zanakay amany kiloty indray izy avy eo lasa mpampianatra vaovao tsy hay zay fifandraisan'ireo ka angatanay mba hovahana le olona satria ny zanakay matoa zay mandany vola ampianarana ny zanakay régleo problème-nareo fa lasa laza ratsy ny sekoly sotra to zanako mianatra ato fa za tsy mpampianatra. Somary magagaina nefa etsy andaniny ny ataony eo anivon'ny tontolon'ny asa eto amintsika. Hafa ny valiteny nomeny an'ireo ray aman-dren'ny mpianatra sy mpampianatra izay sendra nandalo tamin'ny tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny tontolon'ny asa eto Mahajanga. Lasa nirony tanteraka amin'ireo tompon'andraikitry ny sekoly ny eo anivon'ny tontolon'ny asa. Nefa araka alaran'ny asa dia ny olona voapanga na le olona vo no tokony hanony teny dia anjarany mandanjalanja an'izany. Fanampilasavana trano. Latsinainy tamin'ny heron-drano zany fa tsy niasa zany. Dia manao ihany négociation fa tsisy vahaolana zany hatrany amin'ny inspection, tsisy vahaolana misy nomeny inspection ohatrany tongilana any amin'ny mpampiasa ihany zany le directeur ny inspection zany dia tsy hitanay zay taonay zany dia mety zao ray aman-dreny koa efa nanao négociation fa tsy raisa zany. Ray aman-dreny koa efa nanao fifanarana koa zany tamin'izao fa fa miverina Mahazolaka indray ny fivarotana antsokosoko ny tanin'ny mpanjakana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Misy nefa ny lalàna mamaritra izany amin'ny fifehezana io tanin'ny mpanjakana io eto Madagasikara. Arora ny fandihadiana nataony Germain Menjanary teo amin'ny rindran-tsany Tahirinena. Mazava ny voasoratra ao amin'ny lalàna feny fananantany eto Madagasikara. Ny lalàna laharana fa 8 tsipika 8 tamin'ny 17 ny volana Jolay 20 dia mazava tsara fa mifehy ny tanim-panjakana tsy azo amidy sy ny didim-panjakana laharana fa 20 tsipika 270 tamin'ny voalohan'ny volana Desambra 20 ny fampiarana azy io. Tsapa nefa ny tsy fanajana io lalàna io nanomboka tamin'ny taona 20 no mankaty. Etsy atomadinika no misy ity toerana iray ity. Toy izao no fanazavana hoentin'ireo fianakaviana nohon'ny sy nipetraka teto
nanomboka tamin'ny taona 1970. Nazahona lalana mazava tsara tamin'ny RNCFM na région nationale de chemin de fer malagasy ny taona 1993 dia nanao contrat zany zay hoe mipetraka aty amin'ilay toerana dia zay nanajary an'io. Dia taty aoriana moa zany izy io niova Madaraila taty aoriana dia mbola nirenouvelena ilay taratasinay, renouvelena tamin'ny 2007 fa mbola zay no miopika an'ilay tany, occupé-ne zany ilay tany. Dia izy io moa zany zay misy tao nangataka tamin'ny domaine dia tsy nahazo fa hoe tamin'ny mpanjakana Antsazangatany izy io. Dia taty aoriana nefa lasa nisy olona navita titre zany taminazy io dia nisorony teto zay taminazy zay 2009 zay nanomboka niady tamin'ny zareo olo reo ka hatramin'ny 2019 zay niala ty amin'ilay toerana fa hoe izy no tompon'ilay tany. Dia zay moa zany nandeha nanaraka foana an'ilay tany dia tsy nahanany rariny mihitsy zay natany amin'ny tribunal natay azy andiany dia tsy nahanany rariny zay fa resy foana. Miankina amin'ny fanjakana daholo ny tany-panjakana tsy azo amidy ara-boajanahary na domaine public naturel. Seha-pampiarana araka ny didy laharana fahatelo, lalàna laharana fahavalo sy roa arivo tsipika 820 tamin'ny 17 ny volana Jolay 2020. Tsy zay zany raha tsaka vaky sorony eto raha tsaka tonga fotoana ilain'ny fanjakana anazy dia miala zay nefa nabakaganay sy navita titre ilay izy fa dia mitodika amin'ny fanjakana zany zay mba je anara-masonay akaiky sady tsy mahita fa misy tsinjazo lena ao anatin'ilay izy. Zay moa zany tsisy azonay atao fa dia manaraka fotsiny zay fa tsy nareo olo reo nge nampanatsoina dia tsy mbola nipotsy mihitsy ireo olo reo taratasy foana tonga aminay zay nesorony teto zany amin'ny efatsy izy manome taratasy fa zay nesorony fotsiny aloha. Dia tao amin'ny président Fokotany moa za tamin'izany dia hoe nampanatsoina zany zareo fa tsy nitondra huissier tamin'izany dia nitondra polisy maro be dia raha ariva ny taratasy nefa tonga ozy izy misy taratasy porofiny zany moa nataon'ny président Fokotany tamin'izany fa tamin'ny efatsy ry zareo anaty taratasy teto nefa mifanjavan'ny zareo maraina. Raha ny taratasy izay naseho ho an'ny mpanao gazety dia mazava tsara fa misoratra amin'ny fanjakana tokoa ity toerana ity. Tsara ny manamarika fa ny lalàna laharana fa 520 tsipika 820 tamin'ny 17 ny volana Oktobra 2020 no nanaovana fehi-kevitra ankapobeny mifehy ny satany tany eto Madagasikara io. Nahoana ny tsy voaja ny lalàna? Vavaon'ny kolotsaina kosa indray dia isananeo manokana ny talenta ananana malagasy imarike atao anatin'ny fandraisany anjara tamin'ilay fifananana kira lehibe antsoina hoe Vevos. Atao anatin'ity fanadihadiana ity no hitondrana aminao ny momba azy sy ny lalàna ny diaviny teo amin'ny sehatry ny mozika. Nambitso Velisitraka sy Andry Rakotomalala. Tafiakatra amin'ny dingana famaranana amin'ilay lalao fifaninanana mihira atao hoe Voice, ilay teratany malagasy antsoina hoe Marc na i Margherita Davico. Teratany malagasy ny reniny ary italiana ny rainy. Teraka tao be felatanana izy ny taona 1970 raha ny lalana no diaviny teo amin'ny sehatry ny kantona sy ndresaka dia mbola kely izy dia efa nilomano tao anatin'ny mozika. Efa nandray anjara tamin'ny fifaninanana mihira tao amin'ny televiziona iray teto Madagasikara izy tamin'ny taona 2012 sy ny taona 2013 ary ny tanany laharana voalohany avy eo dia nifindra monina tany Frantsa ny taona 2012. Isan'ireo malagasy mana-talenta i Marc ka izao tafakatra amin'ny dingana famaranana amin'ilay fifaninanana kira The Voice ao amin'ny fahitalavitra TF1 izao. Samy miandrandra ny fandreseny avokoa ny malagasy maneran-tany raha tsy ilaza fotsiny ireo fanohanana amin'ny tambazotra tserasera. Araka izany dia efa betsaka ary mbola maro ny malagasy no manana talenta indrindra eo amin'ny sehatry ny mozika. Manao entirati neti manakalite vai altitaite fatti misi rui rui dere ma cara che mama su bebe leti menate fama neti miurira manao entirati neti manakalite vai altitaite
Ny vaovao maresaka iraisam-pirenena kosa indray tsy manaiky lembenana ireo Palestina monina any Jerusalema amin'izao fotoana izao ka nidina tany amin'ny moské indray ny maraina teo naneho ny fahavononany ifanandrina amin'ireo polisy israeliana miaro ny vahoaka ihany koa ny Israely raha nambarany Premier Ministre israeliana tany an-toerana menjana araka izany tady eo amin'ny lotonta amin'izao fotoana izao Nabitso Versitraka sy Andry Rakoto Malala. Vao mangiran-dratsy dia efa tonga teny tokotanin'ny moské tany Jerusalema atsinanana ireo Palestiniana nitorabato ireo polisy Israeliana efa tonga teny an-toerana ary naneho hatrany ny fahatezerany manoloana ny fanjakazakaan'ny Israeliana amin'izy ireo raha ny nambarany. Andro natokana ho an'ny Jerusalema ny daty androany ka izao ny fanonjy tamin'ny herisetra ataon'ireto Palestiniana ireto hoy ny nambaran'ny Israeliana iray nandritra ny fanazavahany. Ho an'ireo Palestiniana indray dia nambarany fa manao tsindry azo lena ireo Israeliana ary samy tompon-tany ka samy afaka maneho ny heviny sy mijanona ny an-toerana fa tsy tokony hifanilika. Raha tsy ahivina, fianakaviana Palestiniana vitsivitsy no voalaza fa nahiliky ny polisy Israeliana ary norohaina tsy nahazo nipetraka tany an-toerana ka izao nitarika akorotana isan'andro tany Jerusalema izao. Raha nitatitra mikasika ireo naratra dia efa natratra fito ireo naratra mafy ho an'ny omaly fa 7 volana May ary izao mbola nitoy androany izao ihany. Raha ny momba ny datan'ny 10 May indray dia fa 420 taona natsiarovana ny conquête tamin'ny zareo Hebreo ny taona 1709. Manoloana ny zava-mitranga nanamafy ny Premier Ministre Israeliana Benjamin Netanyahu fa tsy ekena ny fanakorontanana atao Jerusalema ary tsy maintsy andrefepetra entitra amin'ny fitondram-panjakana Israeliana. Tsy misakana ny fivavahana misy ary tsy manohitra ny finoana silamo akory ny Israeliana ho izy fa tsy rara ny fanakorontanana sy ny fanapitehana. Nasiany tsindro manokana ihany koa ny ataondreo mpampiororo any Gaza ka voatery anohitra i Israely ho izy. Mitohy hatrany ny adatra amin'izao ary andrasana izay ho marimaritra iraisany lotota dia ny Palestiniana sy ny Israeliana izany. Ny vaovao politika kosa indray noratsika manomboka eto mitaky asa fa tsy kabary ambony vavahady fotsiny amin'ny mpitondra fanjakana ny ady amin'ny Covid-19 mazava mantsy ny filazana izay navoaka ny OMS omaly momba ny andiany fahatelo amin'ny valan'aretina io aty Afrika. Germain Menjanary Tahirnena. Isan'ny nanaitra ny mpanara-baovao ny filazana izay navoakany teo anivon'ny Organisation Mondiale de la Santé na ny OMS fa hiditra amin'ny andiany fahatelo na ny 3e vague amin'ny coronavirus ny aty amin'ny kontinanta afrikana. Ahina mafy arak'izany ny hafarahidiny ara-ekonomika ny firenena raha toka mbola ny 2e vague manko isika zao toy izao ny fahoriana mahazo ny vahoaka mitaky ifandraisana fepetra entitra sy ifandraisana andraikitra matotra izany hoy ny solombavambahoaka. Eto mantsy dia mamperitritra ihany koa ny fanambarana avy amin'ny Union Européenne amin'izao fotoana izao mahakasika ny hoe fandefasana ny vaksiny aty amin'ny faritra afrikana. Itsika nefa dia ny raha nalala fa tara ny fidirantsika amin'ny fisoratana anarana amin'ny fidirana anatin'izay initiative COVAX izay ka eo indrindra zany no isotomana ny saintsika amin'izao fotoana izao ny mba ijeren'ny fanjakana arak'izay azo atao amin'ny fepetra rehetra tokony ho raisiny eto amin'ny tany sy ny fanjakana mba ahafahantsika miala amin'izao olana atrehantsika eto Madagasikara izao. Raha sanatria ka izao efa zava-misy ainantsika izao no mbola hitatra amina fotoana lavalava amina andro na volana dia tena hiaratsy ny ao amin'ny lafiny ara-toekarena. Areny fa na dia ny sakafo hoan'ny vahoaka malagasy raha dia anahirana aoriana kely eo. No amafisy n'ity solombavambahoaka ity hatrany fa raha mbola mitoy ny fitavozavozana ataon'ny mpitondra amin'ny ady amin'ny aretina dia ahina mbola ho mafy noho izao ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Eto zany dia anaovana antso ho an'ny fitondram-panjakana mba hoentitra amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra miainga avy amin'ny hoe ny fanakatonana tanteraka tokoa ireo sistantsika na ny seranam-piaramanidina satria hitantsika ny goragora mbola niseto eto amin'ny tany sy ny firenena na dia efa nisy ara ny fanapahan-kevitra atao anatin'ny filakevitra minisitra. Tsy sangisangy tsony ity fa tena mbiakoditra ny zavatra mitranga
ary very fanambola velona ny malagasy ao anatin'ny tahotra manoloana anjany valana retina covid-19 zany. Noho izany dia mangataka amin'ny fitondram-panjakana izay amin'ny mahasolom-bava-bahoaka amahandry mpanjakana zany anteny meram-pirenena zany mba handray ny andraikitra tandrify ary entitra amin'ny fanapahan-kevitra horaisina rehetra manomboketo. Fa omaly dia naneho ny heviny tao anatin'ny tambajotra tserasera ny talen'ny serasera eo anivon'ny présidence ka namaly izany androany ny solombavam-bahoaka iray. Nambarany tao anatin'ny fanehoan-keviny matsy fa tokony lehibe ny mpanohitra eto Madagasikara no tokony atao tsindrona voalohany. Niteraka resabe moa ity fanehoan-kevitra ity. Araory ny antsiprian'izay eo amin'ny rindra-tsary ny toky Ramarla. Ity fanehoan-kevitra ny talen'ny serasera eo anivon'ny présidence omaly tao anatin'ny tambajotra tserasera Facebook. Nambara solombavam-bahoaka Madagasikara fetra raha lamizafimbololona fa anisany manimba endriky ny mpitondra fanjakana ireny. Mazava mantsy fa taralava ny fanapahan-kevitry ny mpitondra fanjakana isak'izay mandeha ka ny vahoaka hatrany no mibaby izany fa hadisona izany. Ny aika koa ny talen'ny serasera ny présidence fa ny Filomary Karavalomanana no lehibe ny mpanohitra eto Madagasikara ka tokony tsy salasalana intsony ny amoahany mpitondra fanjakana ny didy fampiarana mife ny satany lehibe ny mpanohitra sy ny fanoerana eto Madagasikara. Reny zany dia taratry ny toetsaina. Raha tsy mahita zay any ivelany ihany, tsy mahita zay any Afrika ihany, fa taratry ny toetsaina mpanao politika malagasy. Reny le manimba zavatra, reny le misolelaka, reny le mamandalitra ny mpitondra. Raha ny teny ny talen'ny serasera ny fiadidinan'ny repoblika fa ny filohan'ny mpanohatra eto Madagasikara Andriamatoa président Marc Ravalomanana no tokony atao vaksiny. Tsy hitako zay antony amerenana zay satria ny mpanohatra no efa nanambara fa tokony ampidirina ny vaksiny. Ny anahana teo ny fitondram-panjakana ny tombo ihany ny maty, ny tombo nazo zany tsimikaretiny zany, ny tombo ihany koa ny resaka hoe olona na ny firenena izay lasa teo alohantsika tamin'ny laharana ka lasa aty amin'ny farantsika vao mahazo. Ireny zavatra misy rehetra ireny zany dia atao hoe taratry ny tsy fahaiza mitantana le fitondram-panjakana, taratry ny fisian'olona. Raha zay ny azoko ilazana azy hoe ao anatina 1 mètre carré raha atao hoe surface mijerena dia manana ny hoe concentré misy kokoa ary be indrindra io atoko na vovona ny fitondrana io. Misy olona piso lelaka, misy olona tsy manao an'asa ara-dalàna fa tia tena oera tsy mitondra ninninona. Dia rehefa nanaiky izy fa ny Filora Valomanana ny filohan'ny mpanohatra tsy hita tsony zay antony mbola andinihan'ny Sénat iny lalàna mifeny satany mpanohatra iny. Tokony averina ny takina zany ny takinany aty amin'ny fanoherana dia ny hoe avereno amin'ny endriny tany aloha nandaniana azy ny 2011-03 iny fa tsy hoe eo miodikodiny indray dia eo mamandalitra n'le mpitondra araka ny teniko teo, mamandalitra ny vahoaka fa ary zany efa miatraika le fahasairana sy rehetra any amin'ny vahoaka zany no miatraika. Ka dia tsy mahagaga reny fanehoan-kevitra reny fa olona ohatr'ireny ao anatin'ny 2 metatra toradroa manana ny maro anisy andrindra zao vovona ny fitondram-panjakana zao ho an'ny olona piso lelaka, ny olona tsy miasa fa ny olona mpitady tombontsoa, na ny tsy de nianatra io na ny manam-pahaizana fa piso lelaka ananany zao fitondrana zao maro anisy andrindra ao anatin'ny 2 metatra toradroka. Dia za aloha tsy manana nina ho atenaina mampalahelo toy ny tany Antsirabe fa de ny manenjika ny mpanohatra ohatr'ireny sisa ny zavatra ataony satria ny fanapahan-kevitra raisiny zareo tsy voahevitra manaonao foana misy mieritreritra fa président rajoelona kely daholo zay mandray fitenenana dia zao ny efa rany ny vahoaka mijaly tsy hitanao zay fampandrosoana fa izy mianakavy voky. Raha tsaivina dia andalo eny anivony anteny merarotonta indray ity lalàna na sipantsina mifeny fanoherana eto Madagasikara ity ka ny andrasany maro amin'izany ny voan'ilay didy fampiarana. Ny filohan'ny repoblika ihany koa dia efa nilaza fa demokratika ka ny andrandraina dia tsy ho demokratika atendromoditra fotsiny ihany izany. Fa ankoatra ny fampatsahivana sy ny firesampamakafaka ara-politika Vonison Andrianjato ny fiainam-pirenena tany aloha sy ny ankehitriny dia nasongadin'izy ireo ihany koa izany hoe ireo mpandray anjara tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany ny mikasika ny fatapahan-jiro iainan'ny mponina eny Ambohitrimanjaka omaly. Teo ihany koa ny resaka SMMC, ny resaka demokrasia sy ny mikasika ny fitantanana firenena ankehitriny izay tsy mahomby velively ary tsy sy ny mangarahara.
nisongadina tao anatin'izany fandarana miara-manonja izany ihany koa androany ny mikasika ny vaksiny na farany mpitondra fanjakana sy ny sehatra ny fiariana eto Madagasikara. Miala Rarinombana sy Andry Rakotomalala. Raha nahatsapa avy hatrany filoha marika Ravalomanana fa ny fanafarana sy ny fanaovam-vaksiny no hevitra mahomby adina amin'ny valana aretina Covid-19 nanohitra izany ary hita ho tsy nazotatra ny amboloany ny filohan'ny Repoblika sy ny minisitra ny serasera. Ny mahagaga ihany koa dia ilay vaksiny Covishield na AstraZeneca izay noharatsiany izy ireo fatratra no nafarana ho an'ny vahoaka malagasy. Vaksiny mitotaly 5 alina sy 4 hetsy fatra no nigadina teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivatina sabotsy lasa teo saingy tsy tonga nitsena izany tena toerana ny filoam-pirenena. Fietsika izay mbola manamafy ny tsy fankasitrahany ny fanafarana ny vaksiny fanefitry ny Covid-19. Ny arahany rehetra nahita nefa fa tsy nahomby tamin'ny ady tamin'ity valana aretina ity ny CVO+ izay notratratradrainy fa mahasitrana. Nahitsy Maître Yantra Razafy Manatsoa tao anatin'ny fanehoan-keviny fa tsy araka ny zavatra noresahany no ataony ny filoham-pirenena sy ny mpiaradia aminy ankehitriny. Efa hitanao taratra amin'ilay fihetsika nataon'ny filoham-pirenena hatramin'izay ka hatramintsika niteny androany fa tsy mazoto mihitsy izy nanaovana ny vaksiny io. Ny zavatra tenenin'ny vavany hafa nanaratsy ary nanisy an'ilay tsindry tena enjana mihitsy izy mikasika ny vaksiny AstraZeneca. Tsy tokony io nafarany eto fa misy vaksiny hafa, misy Moderna, Johnson sy ny Pfizer sy ny sisa izay nohatsaraina hoe ireo ny tena tsara kokoa ho an'ny malagasy. Dia mifanipaka zany ilay zavatra resahan'ny filoham-pirenena sy ny zavatra tonga sy ny zavatra nafarana. Sahan'ilay filoham-pirenena ve ny andeha hitsipaka an'izay zavatra voalazany rehetrarehetra zay amin'reto mpanafatra amin'io vaksiny AstraZeneca io miteraka hiasy tahotra ho an'ny rehetra zany zavatra zany. Raha hitanareo fa ratsy io maninona raha le vahoaka malagasy no terenareo sy aprisianareo anao an'ilay vaksiny nefa ianareo raha miteny fa ratsy io. Samy mahatsapa ireo mpandray anjara tao amin'ny fandarana miara-manonja fa tsy misy mandeha amin'izay laony ny fitantanana ny firenena ankehitriny. Anisan'ny mitotongana tanteraka ao anatin'izany ny resaka toe-karena noho ny fihenany tahan'ny fanafarana entana sy ny angovo. Nambaran'ny solombavamboaka Fidèle Razara-Pierre fa misy fiatraikany avy hatrany amin'ny fiariana eto amintsika io fihenany ny tahan'ny fanafarana entana io. Porofo azo ilazana fa tsy hain'ny fitondram-panjakana mihitsy izay mbola variana mihebohebo ny laharam-pahamehana eto Madagasikara. Araka ny tatitra napetraky ny banky foibe Madagasikara fa mihena ny tahan'ny fanafarantsika entana, mihena ny tahan'ny fanondranantsika entana, mihena ny tahan'ny fanafarantsika an'ireo akora. Rehefa mihena ny fanafarantsika ny angovo dia reto zavatra reto no mitranga. Mihena ny vola ampidiritsika any amin'ilay taxe zany satria amin'ny resaka produit pétrolier dia isan'ny mampidibola ny fidiran'ny angovo izay afarantsika. Ny angovo no mampiodina ny CAPRI eto Madagasikara. Raha kely zany ny tahan'ny fanafarantsika angovo dikan'izay azo vakiana mazava zany hoe mihena ny tahan'ny famokarana eto amintsika. Nefa ny teti-bolam-panjakana izay nylaniana tamin'ny 24 iny ho an'ity taona 124 ity dia mamaritra vina ambony be. Zany rehetrarehetra zany dia ahitantsika hoe mitotonga ny lafiny ara-piarina sy lafiny ara-toe-karena eto amintsika. Tsy mahatratra an'ilay 4.5 tsika marina fa amin'ity fivoriana izao ty isy fanitsiana ny teti-bolam-panjakana. Fa na izany zany aza na mbola tsy manitsy an'io tsika dia efa mahita hoe tsy ho tratra io. Raha tena tiany fitondrana ankehitriny sy ny fampandrosoana dia tokony hampanjakaina voalohany ny resaka mangarahara. Nosoketen'ireo mpanaradiany filoha mpanakorotana ny firenena hatrany antoko-panohitra saingy mbola no amafisin'ireo mpandray anjara tao amin'ny fandarana miara-manonja indray androany fa tsy mpikaramanady ara-politika izy ireo fa kosa mikajaka ny mahasoa ny vahoaka malagasy sy ny fampandrosoana ny firenena. Faraky ny vaovao milatsaka eto am-pelantanana amin'izao ora itenenana izao dia isy ny fandarana manokana eto amin'ny fahitalavitry ny MPS ny alakamisy 12 Mey 2024 amin'ny 7 ora sy sasany maraina. Andro ny akarana mampiorina ny mino ny herin'ny fanahy masina fa mipompivavahana vokarin'ny foibe FJKM iandraiketan'ny departemanta fiangonana totosainy Afifaba FJKM. Ary tsy nisy niakatra ao any an-danitra afa-tsy ranidina avy tany an-danitra dia ny zanak'olona avy any an-danitra izany. Jona 7:7.
Vaovao mampalahelo kosa sary ny tsika manakatona izao fampalalam-baovao izao satria dia nodomandry omaly teo amin'ny faharoa amby fitopolo taonany ny profesora Marcel Napetoka izay efa minisitra toe-karena teo aloha ny taona 2024 ary anisan'ireo nitarika ny antoko tim tao Toliara. Mariana fa efa mpampianatra teo anivon'ny université ny Toliara ihany koa ny tenany ary efa nitana ny toerana ho soja be ny lalam-piofanana soratra araka ny tantara. Ary eto amin'ny fomba ny fantatra fanahafatesany rehefa nentina notsaboana tany amin'ny hôpitaly Mitsinjo. Anisan'ireo naneho ny fiaraha-ory voalohany ny fianakaviany moa ny filoha Marc Ravalomanana izay mivaky toy izao: amin'ny anaran'ny tenako sy ny ankohonanako ary ny mpikambana atao anatin'ny antoko tima rehetra dia maneho indrindra ny fiaraha-mory sy mitondra ny teny fampiononana ho an'ny vady amanjanany ary makahery ny fianakaviana manontolo ho iatrany. Ny filoha Marc Ravalomanana atao anatin'ny page Facebook-ny tamin'ny omaly. Dia zay ihany koa ry tompoko lahy sy tompoko vavy netiko manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ity androany ity. Isoraka ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isorana ihany koa ny teknisiana sy ny mpanao gazety niarany salana natotosa izao fampalalam-baovao izao. Aza donona ny fandarana dinika aorian'izao fampalalam-baovao izao iarahantsika amin'ny maître Willy Razafintsatovo na i maître Olala. Samy io samy tsara ry tompoko lahy sy tompoko vavy. Venoma tompoko.